Salama daholo. Nanareo koa avy be ny orana. Ty tsy hoe mifaly avanja fa mifaly avandra. Avandra zany, avandra zany. Andray. Avandra. Salama e! Salama daholo. Mifaly avandra ny aty aminay. Any aminareo manahoana? Aiza misy anareo? Ny tontolo ambanivohitra amin'izao an, tsy tena hoe faly raha ohatra ka havandra be ohatr'izao ny any satria simba daholo ny voly rehetra rehetra. Ilaina ny orana, ilaina izany rehetra rehetra izany an, fa mitarika fahasimbana ihany koa. Coucou Miaza. Tsy haiko ny mamaky ny anaranao su Rakoto Cool. Lalatiana Rabe, aiza misy an'i Lalatiana Rabe? Ah ndray, any amin'ny 67 mbola tsisy izany. Donatien. Tamatave tsisy orana fa maina be. Mahagaga fa matetika koa manila ny orana. Manila ny orana rehefa avy izy aty Antananarivo dia any aty aty atsinanana andre aty atsinanana zany dia any andrefana izy tsy avy. Chérie chérie Savana Wangarve Miaina Vero Zolotiana coucou Zolotiana ny concert manaraka Dia ho an'ny any Fianarantsoa aloha ny fahavalon'ny marsa ho avy izao. Fa ny eto Antananarivo dia miaraka amin'ny Poopy amin'ny 31 mars. Kalarina! Aa, any Behoririka vao manomboka latsaka. Ndana mialoka ao amin'ny Nectar. Iarivelo. Mihaza, tongava ao, aa, mihaza andeha ho any amin'ny Miami. Mainty be ny lanitra, Matehotia. Rotsy, Andry Niaina, Coucou! Masoandro, Bakolisoa, Mbolatiana. Any Antanimena, Lalatiana Rabe, aa, Androndra. Ee, mitovitovy tsika aty amin'ny ilany aty. Dia miomàna nareo fa ho avy any aminareo koa ee. Faly mifankahita aminareo indray aloha. Ny zavatra tena mahafinaritra ahy rehefa avy orana ohatr'izao dia ny tiako atao indrindra dia mitsofoka ao anaty lamba dia mihinana mofo akondro dia mijery film dia mihira orambe mivatravatra kotrobaratra no nalaiko ho namana. Any e, manja foana ako. Nandrianina e, tsy zatra nahita an'le le maquillage sy volo teo nareo. Mathéotie Norage, rahoviana no any La Réunion? Tena azo eritreretina sy dinihana mihitsy aho fa efa ela aho tsy tany La Réunion. Ny any Itaosy mikotrokotroka be. Eh, nareo any lasa lavitra be any Maurice any ry Nosy Faniry Farasoa. Dia araka ny resako tamin'izaho le nanao maquillage iny an, niaraka tamin'i Elie Kevin, dia ho lazaina amintsika ny toerana waouh. Izany kosa tena varatra tena mirefotra be mihitsy. Ho lazaina antsika ny toerana izay ahafahana maka ny t-shirt sy maka ny clé USB amin'ny faran'ity herinandro ity an. Coucou ny any Nosy Be. Avy hira vaovao. Nareo any any an'inona izy teo? Fort Dauphin, Tamatave. Efa misy billet Zolotiana, efa misy billet any le 31 mars any amin'ny Super Music Analakely sisa misy. Fa ny aty Ankadifotsy zay inona moa izy teo? VIP sy Gold fotsiny ny tany dia efa efa tapitra. Na izany na tsy izany ary anefa nitazona vitsivitsy kely ihany aho sao dia misy le taratara ireny ka te haka dia mitazotazona kely am-polopolony eo aho fa raha ohatra ka mila an'le gold na VIP dia dia manorata MP. Ny hira vaovao 2015 hay ho avy ny hira vaovao 2024 nareo avy any Menabe. Dia izay. Tsetsatsetsa tsy aritra fa sady ahafahana mahita izao hoe simba ny tontolo iainana. Simba ny tontolo iainana, mikorontana daholo ny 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 fiainana satria ny hetraketrakitsika zanak'olombelona ihany moa no nahatonga an'izao. Na ny fanahiniana izany na ny tsy fanahiniana satria tsy fanahiniana no mampitombo isa antsika kanefa na antsika koa indraindray madiditra fiainana izay dia tsy dia mahakajikajy loatra ilay tontolo iainana. Dia ho avy ny hira vaovao an, ataoko lyrique aloha ilay hira mitondra teny hoe harenako an, mitondra lohateny hoe harenako an, dia aoriana kely izy an ho ataontsika inona moa clip fa rehefa mivoaka izy io dia hanao karazana tiktok kely na na train kely a, reny sy zanaka na ray sy zanaka ho atao amin'io dia anasana antsika rehetra rehetra. Zay e! Samia miaro ny tenany tsara ao amin'ny orana, ny fepetra rehetra rehetra amin'ny mba tsy hanaviana satria andro fanaviana koa izao. Dia misaotra anareo rehetra rehetra tonga teto na dia atoandro be nanahary ary. Mazotoa homana izay mbola eo am-pisakafoana, izay mbola tsy nihinana dia mazotoa homana koa, izay efa voky moa izany an, dia makamaka aina kely. Oh Brice Danoun, eny hoa e, elaela mihitsy isika tsy nihaona. Chérie chérie, Tsantaniavo. Zava-dehibe ny fikajiana ny tontolo iainana reto a! Zao ny vokany. Zao ny vokany. Misaotra indrindra a! Manaraka indray tsy ho ela. Dia ity moa tampotampoka fa le zavatra niresahako an, ho annonceko aminareo rehefa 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 avy eo. Misaotra!